Ry malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, hitombo aminareo anie ny fahasoavana sy fiadanana. Amen. Hivavaka isika. Tsy mitsahatra misaotra Anao Tompo ô ny vavanay satria mbola niantra sy namindra fo taminay Ianao a, ka velonay soamatsara izay a, vaovao isa-maraina tokoa ny famindram-ponao ary izany tsy nahalany anay. Tonga amin'ity alahady ny advento faharoa amin'ny taona 2021 ity izay a, dia ny alahady 5 desambra 2021. Dia mitenena indray Ianao Tompo ô, fa vonon-kely izay mpanomponao aho, dia aoka Ianao hamangy ny isan-tokantrano tsirairay avy aho, mba hahafantaran'ny olona rehetra fa Ianao no niteny hoe, Fiadanako no omeko anareo aho, ny fiadanako no avelako anareo. Dia izany fiadananao izany anie hameno ny fonay aho sy hanapaka ny isan-tokantrano tsirairay avy aho sy isam-batan'olona. Misaotra Jesosy tia mitoka-nofo ô. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity Alahady 5 desambra, alahadin'ny Advento faharoa amin'ny taona 2021 ity ry havana, dia bokin'i Samoela voalohany toko faharoa. Samoela voalohany toko faharoa ka ny andininy dimy voalohany. Samoela voalohany toko faharoa andininy dimy voalohany no vakiana amintsika. Amin'ny anaran'i Jesoa, soramandry be fisaorana nataony ihany. Ana nivavaka ka nanao hoe, Ny foko ravoravo amin'i Jehovah, ny taniko voasandratra amin'i Jehovah, ny vavako misokatra hamaly ny fahavaloko, fa mifaly amin'ny famonjenao aho. Tsy misy masina tahaka an'i Jehovah, tsy misy afa-tsy ianao, ary tsy misy vatolampy tahaka an'Andriamanitsika. Aza dia mahery miteny avonavona, aoka tsy haloaky ny vavanareo ary ny firehirehana, fa Jehovah no Andriamanitry ny fahalalana ary izy no mandanja ny asa. Tapaka ny tsipìkan'olo-mahery, ary izay mila ho reraka dia sikinany hery, ny ka mamofy ny voky ary ny hanina kosa ny noana, ny momba miteraka fito, ary ny malemy kosa ny maro anaka. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ana ry havana dia vehivavy anankiray izay nilatsalatsain'ny olona fa lazaina fa tsy niteraka fa momba. Dia nitalao tamin'Andriamanitra izy, nitomany, gogogo, niantso an'Andriamanitra, kanjo novalian'Andriamanitra ny vavaka nataony. Izao no hita eo amin'ny toko voalohany amin'ity Samoela toko voalohany andininy fahafolo ity, Ary Hana nalahelo fanahy indrindra, ka nivavaka tamin'i Jehovah izy, sady nitomany dia nitomany. Ary nivady izy ka nanao hoe, Jehovah Tompon'ny maro aho, raha mba hitsinjo tokoa ny alahelon'ny ankizivavinao ianao, ka hahatsiaro ahy ary tsy hanadino ny ankizivavinao, dia hanome ahy zazalahy, Dia omeko an'i Jehovah kosa izy amin'ny andro rehetra iainany, ka tsy ho kasikaresa ny lohany. Ary raha mbola naharitra nivavaka teo anatrehan'i Jehovah izy, dia nodinihin'i Elia ny vavany, ka niteny anakam-po ka ny molony ihany no nihetsiketsika, fa ny feny tsy re akory, dia nataon'i Elia mamo izy. Izany ry havana no tenin'i Elia mpanompon'Andriamanitra taminy. Toy ny taminy, Manam-poaviana no mamo ianao, esory aminao ny divainao. Dia namaly ny anaka nanao hoe, Tsia, tompoko, vehivavy malahelo fanahy aho, fa tsy nisotro divay na toaka tsy akory aho, fa mamoaka ny ato-poko aho eo anatrehan'i Jehovah. Namoaka ny am-pony teo anatrehan'i Jehovah Ana, dia efa voalazantsika teo ny tonom-bavaka nataony. Kanefa dia novalian'Andriamanitra ny vavany ka nanananaka anaka ka nitera-dahy ary ny anarana atao hoe Samoela fa hoy izy hoe, Tamin'i Jehovah no nangatahako azy. Tamin'i Jehovah no nangatahako azy. Izay no dikan'ny hoe Samoela. Tamin'i Jehovah no nangatahako azy. Ny havana malala ao amin'ny Tompo, mahita ny ao am-pontsika tsy miloaka Andriamanitra. Eto dia zava-dehibe ny vavaka. Tsika mahery mivavaka io, mahery mitalao amin'Andriamanitra io, mahery manampo ny fiainantsika amin'Andriamanitra, tena inoan'Andriamanitra ny vavakitsika. Andriamanitra mantsy dia mpihaino vavaka, izany no anarany. Eto dia nanao vavaka fisaorana Ana. rehefa nahazo valim-bavaka teo anatrehan'Andriamanitra. Izao ny vavaka fisaorana nataony, Ny foko ravoravo amin'i Jehovah, ny taniko voasandratra amin'i Jehovah, ny vavako misokatra hamaly ny fahavaloko, fa mifaly amin'ny famonjenao ahy. Samoela no anaran'ny zanany. Nangataka tamin'Andriamanitra izy dia ninoan'Andriamanitra. Izay no dikan'ny hoe Samoela. Nangataka tamin'Andriamanitra izy dia ninoan'Andriamanitra. Jesoa koa efa nampianatra antsika hoe n'inon'inona angatahantsika amin'ny anarany dia ataony izany. Koa aza misalasala isika manantona an'Andriamanitra. Andriamanitra rahateo Andriamanitra mpiteny vavaka ary mitsitry ny olona rehetra Izy, tsy mihevitra ny olona rehetra. Tsy mihevitra hahatonga loza Izy fa mihevitra hahatonga fiadanana. Eto dia feno hery ana satria ny mila ho reraka dia sikinany hery, ny noana dia omeny ny hanina sahaza azy. Ny hanina kosa ny noana. Izany no voalaza eto. Tena mihaino ny vavakitsika ny Tompo. Koa aza misalasala tsika manantona Azy. Ary ny vavaka lehibe izay nomen'Andriamanitra ho antsika dia ny teny izay ho rentsika indray andro sisa ny saina dia indro milaza teny soa mahafaly anareo aho dia fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra fa mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida. Manome mpamonjy antsika ny Tompo dia ilay Mpamonjy mora azo indrindra, izay manafaka antsika amin'ny fahotantsika rehetra, koa mifalia amin'ny famonjentsika izay ho avy tsy ho ela indray, ny fankalazana an'Andriamanitra noho ny fandokavan'ilay Mpamonjy izao tontolo izao, dia Jesoa Kristy, izay tonga hitady sy hamonjy ahy sy tsy hamela ahy sy ianao ho very. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tsy mitsahatra ianao ny mino ny vavakay. Dia ampaherezo izay hahery vavaka aminao ary tsy hitsahatra ny hanantona anao satria hakana amin'iza moa izay fa ianao no teny manana ny teny fiainana mandrakizay. Ana dia nahita fahasoavana teo anatrehanao rehefa nitalaho sy nitaraina taminao aho ary tsy menatra mihitsy izy nangataka taminao aho na dia notevatevaina hoe mamo aza. Dia nataonao ho zava-dehibe, Tompo ô, ny vavaky ny mpanomponao aho, tahaka izany koa izay rehetra manatona Anao aho, tsy mba ho lavinao mihitsy. Dia ampaherezo izay aho, hanantona Anao bebe kokoa, fa ka nanon'iza moa izay aho, fa Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Dia sitrakay ny ahy hivavaka hoe, Ray anay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra, Omena an'iny ny hanina sahaza anay ary mamelà ny helokay tahaka namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafà anay amin'ny ratsy, manao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny fifaliana sy fanantenana ary fitiavana izany. Ary Andriamanitry ny fiadanana anie hamasina anareo samy ho tanteraka, aoka hovany avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka, ka tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika, matoky izay miantso anareo aho, sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.